mpanamboatra amerikana zany dia mikarakara hetsika anakiray a zay ho ataony soma maraina misivitra hatramin'izay mora sandro amin'ny kapelakaronanakely io hetsika io a dia hetsika taterahanay zany io ao anatin'ny fankalazana ny androzany firenena mavehivavy nataonyindrena izy io ho an'ny mpandraraha vehivavy eto madagasikara tanjona dia mba hafahana mizaratra kefa afahana mifakalala ary afahana mizara ny information zay mety hoe afahany olovavy reo manondrany maromaro kokoa makany Etazonia afahany olovavy reo koa zany manatsara fomba fitantanana nyorinasa fomba fahazahoany famatsiana rabona ary ny fomba fanatsarana zany fifandraisana na entrentsano entreprise eto Madagasikara na miaraka amin'ny entreprise any velany. Efa marobe ny hetsika zany eto Madagasikara atao ho an'ny fanampianam-behivavy ho anay amin'ny amitrano mba dia sambany sambany tokoa zany zay hoe mandray andraikitra ary tena fahafaliana ho anay ny manao an'ity hetsika ty zay hetsika moa ialanay atao zany miaraka amin'ny ambasady amerikana miaraka ny mpitondra mpanjakana malagasy ary miaraka ny kambana vita rehetra anatin'ny amitrano. Raha eto Madagasikara mila fantarina fa ny vehivavy dia anisan'ny tena hoe mavitrika indrindra zany reo mifandrarana eto amintsika ny ankamaroan'ireo vavavy reo nefany a dia mbola orinasa madinika misy anazy amin'izay mba orinasa madinika zay dia hatrareo zany ny tena hoe mila fanampiana betsaka indrindra mba hahafahany hoe mampitombo ny traikefany a sy mampitombo ny fampandrosoana ny orinasany. Raha treto aloha fandrarana gasa dia maharantsika mahita fa tena mbola marifirefy any marifirefy any ary nefa mendrika ny mampiriza amin'izay rehetrarehetra zay zay no mahatonga ny antrampa zany hoe raha anao tsika amin'ny tontolo tya atao mba anao indray tsika ho an'ny vehivavy mba ankory fa zavatra vaovao zany ho aminay. Atreto io zany ny tena hoe opportunité vaovao hananantsika eto Madagasikara opportunité fananantsika ny izy tanana fa zao vao miverina dia ny iPad ananantsika zany amin'ny fanondranana mankany Etazonia ary tsy ambavaketra io moa dia antsontsika amin'ny anarany hoe avoa nyizany zany a ny tena hoe kendreny manokana amin'nyketsika tya dia fanampiana ndreo vehivavy tia anondrany ny fanondranana azy atao a dia afaka jerena zany a na amin'ny lafiny textile io a artisana io a rehefa mety etany atrarehetra ka vokatra eto Madagasikara dia asadiny fa mahazo a miavokasy no avoa daholy tsy misy sakana zany izy io a fa mpisehoa dia misokatra amin'ny sehatra rehetrarehetra ny fanjarany eto Madagasikara.